Black Nadia, une mère et une star. Black Nadia sy Black Sandrios ny vahiny amintsika eto amin'ny Point Carré amin'ny andraniany ity. Ka mialohan'izegny, ho an'izay atsika jiaby tia raha hiasa amin'ny Point Carré, efa io ambany io ny contact afagna mahazo zay. Zegny ny ela e, tsy ambigny ela atsika fa andeha hiaraka amin'ny Jean Luc ndraiky Black Nadia. Ye, izy ny fotoagna ifanavezana antsika izay dia hiaraka amin'ny Mama Blindé tsika ny amin'ny fotoagna azy io ty ny eto amin'ny Point Carré. Black Nadia, miarahaba anao zahay, akory zao raha? Miarahaba anao Jean Luc, dia miarahaba ny mpankafy rehetrarehetra manerana ny nosy moa zany, toky nosy. Dia faly tonga eto ny tenako. Voalohany aloha tegna magnano fisaorana anao feno satria haintsika moa rehefa mpanakanto zay, indrindra mpanakanto malaza zay, dia sarosarotra ihany ny fotoagna zegny mba azahoagna anareo. Tegna magnano fisaorana maventy mba nagnamia anjara zay fotoagna ny eto amin'ny Point Carré. Izy moa ny anisan'ny zavatra resantsika eto ny hoe Black Nadia, une mère, une star. Maromaro zavatra zegny afaka koragnantsika agnatin'izay, fa zay ty tsika dia agnaraka ny resadresaka zegny nataon'ny zanaka Black Nadia zay, Black Sandros, efa haintsika izy, hiaraka amin'ny Sarah bakeo tsika mipody ny agnatin'ny Point Carré à tout de suite. Adina Jean-Luc iny nanontany firy moa zanaka Black Nadia? Efatra zanaka Black Nadia, aroe naterany ary aroe kambagna zay natsangany. Fa tsika niany ty hiaraka amin'ny Black Sandrios, talagn'olony Black Nadia izy zegny e. Bon, Black Sandrios, anao zanaka star, zanaka Black Nadia, Maman Blindé izy zegny. Ka mba karakory ma zegny hoe zanaka star, fiainana zanaka star zegny mba tianay ho regny avy aminao zanaka Black Nadia? Fiainana zanaka star moa zany somary compliqué kely satria ao an-trano anao tsy afaka mivoavoaka fa toujours miafinafina foana zany. Fa mahatsara anazy zany, zay raha tianao toujours omeny foana. Zay mahatsara anazy, dia mba afaka mibalibalady miaraka amin'ny tobily. Fa ino moa ty, compliqué fotsiny zany, problème zany rehefa anao zany efa star zany, tsy afaka manao fombanao taloha intsony hoe mba afaka mivovoaka raiky fa tsy maintsy miafimiafina foana. Ah, d'accord, ia. Magnaraka zegny, anareo moa fiaignanareo agnatin'ny tragno, azovy zegny agnantsovanao mamanao, azovy koa zegny fagnantsovagna Black Sandrios agnatin'ny tragno? Fiantsoko mamanay moa zany a maman avao. Fa fiantsony anahy Sandy. Esorinao koa an-tranonay ao. Zegny sorinao Sandy? Ah, d'accord. Ok. Firy taona moa i Black Sandrios? 13 ans. 13 ans? Ah bon? Ah, 13 ans et star. Tsara koa zegny. Za tiako tohizagna hely amin'ny resaka hoe anareo an-tragno. Sandrios 13 ans mbola azo lazaintsika hoe tsy haiky maditra Sandrios? Maditra kely ihany fa tsy voatery hoe maditra be. Tsy mampasiaka maman ndraiky zegny? Misy andro izy masiaka. Ay, ino basy ditry nataonao farany ary anao voasiaka tamin'izay, ino kabaron'ny mamanao taminao? Ditrako farany moa zany tamin'izaho nanary lamba maro zay tamin'izay. Lamba iny vidiny lafo mihitsy. Dia tamin'izy izy tena nasiaka mihitsy izy tamin'io. Fa saika nikapony aho fe malahelo avao koa zany izy. Dia farany navelany ihany fa zay no tena hitako nampasiaka anazy. Lamba lafo vidy zany naririko amin'izao fotsiny. Ah, d'accord. Mitovy amin'ny fiaignan'olo jiaby foana izy zegny. Mba voasiaka foana zegny anao an-tragno. Voasiaka moa. D'accord. Ary amin'ny resaka sakafo, lera koa fa maman mandoko sakafo an-tragno, ino sakafo tegna ankafizinao alokon'ny maman? Rehefa izy mahandro spaghetti zay tena tsara. Tena tiako mihitsy izy mahandro Paty spaghetti. zegny no tegna tianao? D'accord. Ia. Anao zegny afaka hoe mba mandeha misoma miaraka amin'ny tsy haiky amin'ny quartier? Tena afaka satria tsy haiko amin'ny quartier presque efa ara-mamanay be zao daholo namako amin'ny quartier. Tsy mampaninona anazy mihitsy. Sady za koa zany tsy misalasala manjary ataon-jalahy hoe miavona zany. Fa tsy lasa star dia miavona i Bany Sandros iny. Aiza, mety tsara zay. Ary amin'le resaka école zegny idirantsika hely, classe fahafiry za Sandrios? Afaka troisième tamin'ity za. Ah d'accord, hagnano BEPC zegny. Karakory zegny fandraisanao miaraka amin'ny mpiara-mianatra, eo moa zegny anao zanaka star, eo koa anao fa star rahateo, manakory zegny ny fifandraisanareo miaraka amin'ny mpiara-mianatra, amina prof, amin'ny enceinte ny école? Io moa zany rehefa tonga am-pianarana zany za dia efa falifaly aby ny ankizy satria ahita ny Black Sandros koa tsika androany e. Dia rehefa mahita anazy zareo tena ohatran'ny hoe fandraisan-jareo anahy ohatran'ny hoe zanahary reny mihitsy. Nefa za tsy zanahary fa juste hoe star malaza fotsiny. Dia zareo amin'izay rehefa mahita anahy toujours misehoseho malala fomba aminahy, manajanaja anahy zany e. Nefa za ohatran'ny hoe fandraisako anareo fandraisanareo normal. Dia aminahy mihitsy zareo lasa zatra an'iny zareo amin'izao dia. Tsy efa milamigny tsara Efa milamigny zao. D'accord. Ia. Ary amin'ny anao zao moa zegny sady efa niditra aminao setrana mozika nefa anao mbola mandeha l'école. Manakory zegny ny ahafahanao mandrindra zay hoe fiainana mpanakanto zay sy fiainana mampianatra anao? Io moa zany compliqué kely ihany satria sady manenjika, indraindray manenjika spectacle sady mianatra. Fa io moa zany an, efa lazaiko mamanay ihany hoe rehefa vacances ihany aho vao mazoto manao spectacle. Tamin'ny taogno firy zegny anao nanomboka nihira? Tamin'ny 2021, tamin'ny confinement iny. D'accord. Ah, confinement tsisy atao zegny dia efa nahazo koragna tamin'ny maman fa lasa. Sady tsy nianatra koa moa zany tamin'iny. Ia. Ay, tsara zay. Ino moa zegny no tegna nahatonga an'le agnarana hoe Black Cendrios? Nahatonga an'io moa zany Black moa anie dia Black koa za. Dia farany lasa natao Black koa ny anarako satria zay sy mamanay zany mitovitovy couleur. Dia farany natao Black koa ny anarako. Ino zegny mba hoe nofinofin'ny Black Cendrios? Nofinofiko moa zany tena ino moa ty? Mba lasa mpanao baolina an-dafy ihany tena hatramin'ny mbola kely mihitsy. Nieritreritro hoe ho lasa mpihira malaza fa mpagnano baolina? Hafa koa zegny. Ndray ihany mba ho joueur an'i Paris ohatran'izany zany faniriako. PSG, azovy zegny ny olo ataontsika hoe footballeur tegna hoe tian'i Black Cendrios? Idole anao amintsika mikoragna zao. Kylian Mbappé. Aiaia, tsara mihitsy zay. Ok, rarigny ny point carré zegny anao mba ho lasa agny amin'ny PSG. Aza adigna maillot-nay e. Zay ndraiky Jean Luc mila mahazo maillot misoratra Cendrios afara. Ça va? Merci. Ya, atsika avy eo moa zegny mbola hagnaraka démonstration de danse ataon'i Black Cendrios fa hipody amin'ny koragnan'i Maman Cendrios, Maman Blindé, Black Nadia sy Jean Luc atsika. Hoy mamako za e abezo sentire Fanao zaho koa mbola mimasiake. Iny resadresaka natao niaraka tamin'ny Black Cendrios zegny ny zanaka Black Nadia. Maromaro ny resaka zegny niboaka tao agnatiny izay. Fa iveregnantsika ihany zegny rehefa avy eo satria zay misy ny olo hevitsika eto hoe ny fiainana ny Black Nadia maha-star izay nefa koa ama reny mpianakaviagna izy izay. Fa ny tiako resagna mialohan'izay Black Nadia, rehefa miresaka Black Nadia zay efa tsy vitany hoe Black Nadia mpanakanto, groupe Black Nadia fa efa azo lazaigna hoe société mihitsy Black Nadia. Mba tiako amezanao sarisary an-tsaigny zay hoe zegny Black Nadia zay ny fokonolona miara-miasa amin'ny Black Nadia, ny agnatin'ny groupe sy ny magnodidina zay, magnodidina firy eo ny olo voalohan'ny Black Nadia zay amin'ny ankapobeny? Ny anatin'ny groupe aloha zany zao zahay no tena mamolavola ny Black Nadia eo amin'ny 20 eo. Dia ny amin'ny biraoko, amin'ny any amin'ny biraonay misy eo amin'ny enina eo zay satria samy manana ny zavatra andraiketiny avokoa. Ao ny secrétaire, ao ny conseiller juridique anay, ao ny avocat anay, ao ny assistant nay, ao ny miandraikitra ny Blindé Beauty, ao ihany koa ny miandraikitra ny com anay, ao ny miandraikitra ny management anay. Vahoaka zay. Vahoaka zay. Marigny zay. De ny tiako idirana magnaraka zay ny direntsika amizay ny amin'ny hoe Black Nadia sady mpanakanto malaza nefa ihany koa reny mpianakaviagna izay. Mba tsy ampitahany hoe mba manakory ny ataony hoe reny, indrindra moa anao managna zanaka aroe zegny nateraka anao ary misy fotoagna misy koa zegny ataontsika hoe ny adaptenao ka tsy haiky amagna koa fa ny aroe ty no tegna hita io aloha io. Manakory moa ny ataony hoe rehefa mama nefa tsy maintsy miasa mba ho an'ny zanaka zay sady mama anao sady baba. Manakory zay ny ho an'ny Black Nadia? Adidy lehibe izy io tsy afaka ialagna satria zay le miaina fiainana, misy zavatra andalovana foana ny fiainana ary misy sedram-piainana foana. Ka ho anahy manko zany zao araka ny anontanianao sady mama zao ny papa, misy zavatra manque am'le zaza ny fitiavan-dray angambany, nefa kosa anie ny fitiavan-dray complet satria ireo zanako ireo tsy ampirafesiko amin'ny rainy fa zaho reniny no tsy mipody amin-drainy. Ouais, fa ny zanako dia mifanerasera amin'ny rainy avy izy mirahalahy fa ny hiverenan'ny mamany amin'ny rainy no tsy misy fa tena mifanerasera. Dia eo amin'ny fifampitezana koa zany an, zaho tsy genre-na reny mitavandra lehilahy. Tsy miteny akory hoe mahavita tena fa hatreto aloha vitako ny zanako satria ny anahy le fomba fijery moa zany tsy hoe za mirehareha mahavita tegna fa tsy te hikontagna tokantragnon'olo satria tsy vehivavy jiaby mahazaka ex mandeha mandondogno matetika amin'ny varavarana. Zay zany ny fomba fijeriko. Ka ho anahy zany an, misy moment ihany zaho somary ketraka, tsy amin'ny lafiny fitezana sy ny enti-manana fa amle misy moment le zaza mitady an'le dada. De nefa le dada tsy voatery ho eo foana. Fa hatreto aloha isaorana ny Tompo a, fa voataizako soamatsara ny zanako na amin'ny fianarana sy ny rehetrarehetra, fa le fitiavan-dray sy ny fitiavan-dreny somary manque satria samy absent na i dada na i neny. Dia ny magnaraka an'izay ihany koa, ny fahitagna izy zegny amin'ny ankapobeny io fa managna zanaka aroe i Black Nadia ny amin'ny fotoagna zao ty. Izy io manko rehefa nareo mpanakanto zay dia maliagna zahay mpankafy na koa misy olo tia raha koa mba tia hay. Dia rehefa mijery Black Nadia amin'ny lafiny mozika sy ny tariny jiaby dia ndraikindraiky mampitia-volagna hoe c'est normal izy koa Black Nadia mère célibataire satria mety misy toetra izy io, mety misy ny azonao ambara mahakasika izay. Tena misy satria zaho vehivavy ivelany fa lehilahy zaho anatiny. Zay ny zavatra tsapako ary matetika tsapako tenenin'ny olona. Za zany a olona carré be, tsy siaka nefa ny dikan'izay fa tia zavatra hentitra. Tsy voatery hoe ho tonga lafatra za fa rehefa zavatra tsy eken'ny saiko, tena tsy eken'ny saiko. Io tsy miverina koa io. Efa za zany manao zao hoe zao de zao. De zay zavatra zay tsy voatery mahasoa fa tsy afaka ialana satria zay le nature-ko zany. Zay le za, zay le maha za za. De ezahako miaina sy mi-s'adapte anatin'izay satria za ihany no voan'io indraindray a. Za ihany koa no migoka ny mamy sy ny tsara aminazy indraindray fa za tena mafy loha. Ary zay anisany mahatonga anahy tsy tamana ny lehilahy aminahy. Tsy tamana ny lehilahy aminahy satria za vehivavy indray no te ho lehilahy. De toetra ratsy ihany izy io a, fa saingy mety hoe afaka ialana fa miala tsiny aminareo lehilahy e, za tsy amerdegny zany satria zaho vehivavy tia miezaka eny foana hatrany hatrany. De ny magnaraka zay a, io fa Black Nadia rehefa mandeha tournée de misy fotoagna zay tafaverigny ny an-tragno mahita zanaka, zanakanao aby regny, de mba tantara aminay hoe manao akory ny ambiance amin'igny? Ohatran'ny an'i Sandriosy zany zao a, Sandriosy a tena tsy te hahalala anah mihitsy, efa toetran'i Sandriosy hatramin'izay a, tsy collé aminah mihitsy Sandy, misy raha araiky tiany koragniny, mandalo izy de efa izy edy mandeha, za miezaka amin'ny rahan'i Sandy fa Sandy tsy avy mihitsy e, i Sandriosy zany zao ohatran'ny hoe misy raha tiany, fermé be izy, fermé be izy, nefa tsy avy aminah satria za miezaka foana mi-satisfaire anazy a, ary za tsy mibetroka zaza mihitsy, ohatran'i Sandriosy zany zao a, tamin'ny 2013 nibetrohako farany, ya, de jusque tsika miteny zao, de nefany arakarak'izay kay no mahendry an'le zanako, satria mi-comprendre angamba izy, tsy entiny amin'ny ditra ny anazy a, fa hoentiny comprendre anazy satria zay mianaka rehefa miresaka tena ohatran'ny olon-dehibe, ohatran'ny hoe Sandy rehefa miresaka aminah ohatran'ny olo 30 taona, ya, fa amin'ny Bradley ndray any tena feno fitiavana, hitanao misy mitsena de mihazakazaka de manao câlin de tsy miala aminao eo mihitsy, ah tena hitako miavaka satria na i Sandy tamin'ny mbola kely tsy karahan'izany, depuis mihitsy Sandriosy tsy collé aminah mihitsy, fa i Bradley tena miavaka de tsy miala aminakahy eo mihitsy Bradley jusque zaho mandeha tournée, eo foana ambony fandriana eo foana miodikodina manao an'izay de amin'ny maman maman fa mahafinaritra, tena mahafinaritra be. Ndeo resatsika amizay Black Sandrios satria efa hita fa somary misy lalagna vaovao koa izy ny amin'ny resaka mozika zay. Mba tantara aminay hoe inona tonga le hevitra, tonga le idée fa hoe ao fa Black Sandrios koa dia Empire. Ah, tiako ametraka tantara kely fotsiny izy fa Sandrios tsy tia mihira mihitsy, tsy tia mihira velively, tsy tia mihira Sandrios fa fotony zavatra tena tiany. De niresaka amizay zay mianaka, za mama ozy izy aza bedesina satria ny tany am-pianarana niteny hoe Nadia zanakanao mitondra baolina de rehefa récréation a tsy manana namana mihitsy fa baolina no namana. De hitanay mandrevirevy be io zaza io fa jerevo akaiky momba an'le baolina raha ohatra ka zay ny lalana tian'le zaza. Ok raha hoa tany amin'ny any am-pianarana izy zany mahay fa i diso tia baolina loatra izy. De niresaka manko zay mianaka, bon zanako a mantsy anazy a tamin'ny confinement aloha zay aloha nanomboka anazy io, tsisy atao mihitsy za mama ozy izy, ay ve hoa andao hoe mba ampirako ray ialahy hoa, andao marina rangah fa ohatrany tsisy atao marina zao mama ka, de nety tamin'ny studio de ha haiko ve lahy mba mety mahavita an'izao ihany hoa, ohatra za nge zanako mama e, fa hita mama za tsy de miresaka fa atao anatiko ato ihany le izy, de ay ve hoa, farany amizay nisy moment amizay izy niteny anahy hoe satria izy manko manao ao amin'ny école de foot amin'ny FT, de ny tamin'ny taona lasa reo saika nandeha nanao tournoi tany ivelany any Europe zany, tafiditra anaty lohany amizay raha igny reo tsy lasa. Tsy niala agnaty sain-janako raha igny, de nilongolongo foana izy, nalahelo foana izy, nirafesiny zay tan-tragno tao, de nagnontany ino raha irafesan'ny sandy atsika. De nagnontaniana amizay, de fa ninona? De ah mama, ozy izy, fa simba be ny saiko, fa za efa tokony andeha hanao tournoi any ivelany, za tia baolina. De inona mama ny atao, fa za tena tia baolina? Bon, ko karaha zany hoa hiranao mandeha ampio ara hoe mama hitady vola, fa tsy moramora ny andehanany lany, fa vola be mety ho vita mama hoa. Fa pour le moment zany hoa hiran'ny lahy mandeha malaza be, maro ny contact mikaiky tournée. Maninona raha miasa lah rehefa vacances, de après tsika volany lahy, de lasa lah rehefa amin'ny 2023. Ok, raha ozy izy zay no mahatonga ny Cendrios mihira sy mitourne andeha anaovany baolina, de efa programme mianaka zany 2023 izy mandeha agny, fa efa anatin'ny mikarakara ny momba azy rehetrarehetra za io. Elagnatsiny ampakafy tsy hoe indesiny karama, fa zay zany le tanjona an'le zaza, tanjona iriny, de arahana amin'ny tanjona an'izy, fa sao de mivary lavo raha tsy zay ny fandehan'ny Cendrios. De alohan'ny dirantsika ny amin'ny tapany farany, za mba te hanontany hoe, satria arotiny ihany koa ny resantsika eto zay, ny projet ho an'ny Black Cendrios, fa ho an'ny Black Nadia ndraiky ny amin'ny tontolon'ny mozika, ino projet amin'ny ankapobeny na koa ny ankoatran'izay? Ny projetko moa zany, de ny fomba fisainako, de ny ho lasa lavitra be foana, de mandalina foana za zany ao anatin'le mozika. Za tsy mahay mozika, Jean-Luc. Tsy mozika karaha? Mahay manana sofina, tsy haiko na hainareo manavaka an'izany. Za tsy mahay mitendry, za tsy anisan'le farany tsara feo, fa za zany a lasa apetrako business io zavatra io ny tena maro, satria haiko loatra ny mamolavola azy. Azonao ny tiako atongavana io zany. Lasa mialatsiny aho zany raha teny hoe plaisir anao, za tsy mpanakarena, fa ny mozika no nanavotra anahy tamin'ny fiainako, de nivelabelariko anatina monde na business zany le mozikako. Le business tiako atongavana moa zany, tsy hoe fampanganany mpakafy, fa miezaka eny foana mitady mikaroka ny zavatra anotomako an'le mpakafy azony, Jean-Luc a. De zay zavatra avoakako zany a, misy étude daholo io, étude daholo. Bon, inona ny ataontsika eto a? Ny anay tena misy table ronde mihitsy a, misy table ronde: inona ny atao eto, de inona zao, de mety inona ny tiany public, de mety inona zao, de mety misy investissement tena goavambe na ny zavatra anankiray ataonay. Aha, de misy calcul foana zany raha jiaby. Za aloha tsy miteny izy abokany Black favori, fa misy étude kely foana zay no mahatonga le hatreto aloha le Black Nadia mbola mipetraka. De za zao misy projet ray ataoko surprise agny, Jean-Luc, mbola ho hitanao, fa mety ho gaga anareo hoe igny edy raha volagniny madama igny, fa business woman mihitsy madama ty anatin'ny raha ty, business woman. Ny magnaraka zay, satria ny lohevitsika eto io zegny amy maha reny izy io koa zegny amy maha izy olo malaza, de somary ipodianako hoe ny amin'ny maha reny anao izy koa, somary magnotany Black Nadia hoe firy ma ny isan'ny zaza zegny ny irinao ny amy fiainana ho azonao, satria fa misy aroa io zao? Enina, telo lahy, telo vavy. Ah, d'accord, efa roa zany io zao. Satria raha ny tantarako moa zany, tsongeko kely fotsiny a, latsa-tokagna zany tena marina. Satria? Afa baba, afa mama vato, afa baba vato, manana ny reniny ato, manana ny rainy ato. Za raiky foana amizay nateraky mamako ndraiky baba ty azonao, de lasa tokagna za, sady tsy ariny tsy aty. Misy zoky, fa hitanao foana hoe misy raha manky, de tsy tiako iainany zanako raha zay. Tsara foana managna raitapo maromaro, mama raiky, baba raiky, ke tsy haiko za ty raha miteraka manara, mety babany zanako reo foana idignako après zany no tena marina. Ya, natao zaho vaovao ary zay mihitsy manko tiako anoizina aminazy amin'ny fotoagna zay, satria efa nambarantsika fa Black Nadia i sady reny no papa, mère célibataire raha volagnatsika izay. Question ke daladala, Black Nadia. Raha mieritreritra tsy hoe critère ny lehilahy zegny ny mba tian'ny Black Nadia, lehilahy manakory ny tianao, indrindra fa hoe mba hoe mendriky mba ho raim-pianakaviagna zegny, fijerevanao anazy, ino critère ho an'ny lehilahy an'ny Black Nadia? Jereko tsara aloha ny amaly an'izany zao, satria zaho Black Nadia rehefa anontaniana an'izay zavatra zay somary choqué, nefa tsy mety tsy ny lehilahy rehetrarehetra, fa direct za miteny aminareo ny critère: lehilahy misy vola fo mavelogna anay mianaka. Misy ny mivolagna hoe ny problème nareo viavy ndraikindraiky, anareo zany mieritreritra andeha hiaraka amin'olo baka any ivelany foana, ka zay lehilahy gasy zay ty volagna hoe izay lehilahy gasy ne no mba mendriky. Attention anao, misy raha nareo lehilahy gasy fa tsy mahantra anareo jiaby io. Ya, ka tiako volagniny baka hoe izay zegny no tsy mampirafy ny lehilahy gasy izy koa mba hiala. Ia fa tsy mampirafy anareo, ozovy, ozy Jesosy va? Tsy possible. Nareo efa niaraka tamin'ny lehilahy baka avaratra. Tsy dinidiniha. Dinidiniha tsara be ke, azonao zay fa zay zay tsy hoe midoka tegna zay baka avaratra fa mba Mahavava anareo ty Jean-Luc azafady e. Bon, zay koragna niaraka tamin'ny Black Nadia sy Gomba jiaby zay fa na ianarany boka eto. Bon, io moa ny koragna zay. Sangisangy tsy maintsy misy fa zay le Black Nadia za direct. Ça fait lasa mitandrina zegny anao amin'ny resaka fitiavagna. Mitandrina, zay zany ny zava-dehibe, mitandrina fa raha ohatra anao zany ka hoe ho tia anah, ataovy mariage baka za karaha viavy jiaby, za koa ny misy vola e, za mikarama, za koa ataonao mariage za mipetraka tsara, azonao? Na mampiditra 10 arivo anao na 20 anao rehefa magnano mariage antsika mety aminahy anao igny, za mipetraka satria zay ny fanirian'ny vehivavy. De teny koa zao ny vehivavy sasany atao inona koa ny mariage, za zay raha lehilahy anankiray vonona andeha hagnano mariage anahy, zay le principe amiko fa je t'aime oh oy e. Marina hoe tsy midika Jean-Luc hoe vita mariage tsy aditry lehilahy, tsy maditry lehilahy fa rehareha ary voninahitra ho an'ny vehivavy ny atao hoe vita mariage. Fa tsy andeha boaka miditra anao an-tragno keriky andeha hagnano lehilahy mamy tsy mitondra paquet, non. Tapitra Jean-Luc. Farany tegna farany, ny mba tiako asevanao hafatra hely hoe ho an'ireo zegny nataontsika hoe renim-pianakaviagna zegny managna place tahaka anao hoe mitaiza zanaka efa tsy eo le baban'le zaza noho ny antony maro samihafa, tsy mba misy hafatra amezanao an'jareo zay satria mety zavatra tsy mora ihany ange zay hoe sady mama no baba. Voalohany indrindra aloha zany a, ho antsika renim-pianakaviana, za Black Nadia teneniko foana fa za tia sangisangy ary za direct fa mety tsy voatery ho marina ny teniko. Nareo manko miteny foana nareo natao hananatra. Maro koa ny fiainana hitanay afaka ambaranay anareo mpankafy. Ka aza enti-po na hoe entina hitsarana anay izay zavatra teneninay eto fa fiainana daholo izany. Ka ho anah manokana zany a, na manambady ianao na tsy manambady ianao, mitadiava vola. Zay fotsiny. Satria ianao vehivavy anankiray rehefa mitatam-bola, manana ny maha izy anao, miasa tsara, vitsy ankavitsiana amin'ny lehilahy ny hanambany anao zany. Dia anatin'izay zavatra izay tsy manakana ity ny olona anankiray izay tianao ianao fa arahany amin'ny principe anao koa ianao satria manana ny valeur anao ianao. Niteny manko Black Nadia teo hoe za tsy tia lehilahy raha tsy manam-bola. Oui, zay za. Dia misy indray nilaza tia vola be, tia vola za satria zay le miaina. Mampitototota à gauche à droite ange reo olona ka vola e. Ka rehefa tsy hanaja anah ny lehilahy anankiray an, omeo ny vola ary. Dia izy indray niteny hoe manao makorelina jamais. Tsy fantatrao ny ao ambadik'izay fa zay ny anah ny principe-ko. Tsy voatery ho arahanao fa hajao ny tokantranonao raha hitanao fa mety an, dia hadrao ny vady aman-janakao fa mitadiava vola fotsiny ozy Black Nadia. Hafatra ho an'ny mpankafy? Ho anareo mpankafy dia isaorana eny foana, mankasitraka feno amin'ny fitiavana lehibe satria noho ny fitiavanareo no nahatoy izao ahy an. Raha misy sendra ny indro kely na hoe olombelona tsy tonga lafatra, ahitsio fotsiny fa aza dia tena mena mafy be loatra fa manindrona ihany ilay izy indraindray satria sahanareo loatra izay artiste. Nefa na zany na tsy zany tsy afaka hisaraka aminareo zay satria inona ny antony? Nareo tia ahy za koa tia anareo dia samy ho tahin'Andriamanitra daholo amin'ny ataontsika rehetra rehetra dia mirary soa hatrany e! Ie. Zay ny koragna nataontsika niaraka tamin'ny Black Nadia Mama Blendy teto amin'ny Point Carré. Efa nambarantsika teo zay dia Black Sandress ho hisy démonstration de danse hely hoe ataony amintsika. Zay koa mba hitsinjaka hiaraka aminazy koa boka eo koa. Ka dia asaika antsika fa isaorana Black Nadia ho an'ny magnaraka Mama Blendy. Merci Jean-Luc a, dia misaotra betsaka an'i Stéphane Beauty a, dia misaotra ka an'i Niquette nampiakanjo a, isaorana ihany koa Nelly Kevin amin'ny tarehy manja be, dia misaotra antsika rehetra rehetra. Donc zay antsika hiaraka amin'ny Black Sandrios ny amin'ny démo. Can you play that again? Oh, viens, viens. Ala wana bokk.